RN 95.2 manolotra ho antsika. Valifaty. Tantara nosoratan'i Anoky ny Nofy. Aina Cristal, Yasna Fitia, Tolotry ny Avo, niaraka tamin'i Lay Rakotoarisoa ary Daniel no nanome aina ny tantara. Nandray feo, pitik'afo. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy Stella. Aiza izy izany e? Efa ela angaha ialahy no niandry anah teto? Dia ahoana lty? An? Tena efa ela tokoa no togaiky teto a! Kôzy a! Fa mbola ilozanareo taiza Tsy e? tena azafady lesy ry bainina fa nisy erreur nataoko izay koa dia mbola nanao an'izay livraison kely izay aloha. An, ka ahoana? Aiza ny drafitra? Ka tsy efa hoe ao am-bovoko ve e? Hum. Aiza ary izany sainareo izany? Ay tokoa moa, tsy miasa loatra koa lesy ny saiko izany ka. Lasa amin'inona indray ka? Sa lasa any amin'ilay sipa tsy mety pezin'ny lahy mihitsy e? Aiza koa lesy dia hoe izany e, fa niteny an'izany ihany lah fa ohatran'ny mitady am-bolaka ange kally e. Sa ny sipa ve mbola hisy tsy ohatr'izany foana a? Elah fotsiny mila mahay misarika azy. Es, fa tsy taitra elah fa tsy maintsy zakako iny e. Na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Nga ialahy zao vao nahalala an'izany atao hoe mahefa izany? Efa haiko tsara ohatran'ny paosiko ka! Ny voay koa moa tsy maharitra alika manara-morona fa avy tonga dia mandrapaka! Hum, fa tokony tsy hijanona ela ho ambovon'ny lao androany a! Maika hitsena an'i iza tokoa moa ity ity anarany ity? Na ny anara aza ny ary lesy ity tsy tadidin'ny lako. Mitia lesy e, mitia! Hay tokoa moa! Maika hitsena an'i Mitia lesy aho dia tsy afaka mijanona ela ao amin'ny lao. Za ialahy zay le mivadika Ramahefa a! Sa tsy mivadika lesy fa efa fanambiko omaly fa tsy maintsy peheziko androany iny sipa iny e! Amin'ny telotelo eo iny manko no mandeha miantsena ery amin'ny tsenan'ny tantsaha ery. Sûr hoa e! Elah ihany io ko! Ka andao amin'izay ary elah fa mandeha ny fotoana. Mitia a! Ô ry Mitia a! Ahoana izay ry Neny? Efa hariva be akia izao fa sao dia mba tokony hiantsena amin'izay ndry io? Oay, marina tokoa izany. Ka ento aty ary aloha ny vola andehanako vetivety e. Sady tsy te hijanona ela any koa mantsy izaho io. Hum, ka reto ary e. Izao avy ny fidindry ihany an. Anatsonga sen'omby indray aloha izany ny atao hariva e. Fa mankaleo mantsy ity kiendiendy lava ity ka. Ohatran'ireny laokana mpivaro-tena ireny ve rangaha? Aza dia mampiomehy kosa re ry Neny a! Hita fa marina izany ko. Ka reto ary e. Hum, dia ireto atao voatabia sy tongolo dia asio menaka fefany. Ay. Eny ary e! Zay fa lasa aloha za an! Tena mbola tsy on point ihany le sipa hatramin'izao le ty e. Ssss, mety tsy handalo ve izy androany sa ahoana re? Nefa ohatr'izao efa tazako ety foana izy. Oay! Oka fa ty tazako ty rakala. Hay ianao androany rasipa ary tsy maintsy zakako. Ary aleo tonga dia hanatonana avy hatrany. Somary manova firesaka sy fihetsika kely aloha. Tsy lasa izao e. Manao ahoana Midi? Oay, ito indray ilay bandy mpanadala. Ahoana re ny ialako amin'ity e? Halako izany raolona a! Dia mbola hihafahafa amiko foana ve ianao e? Sa mba tsy te hamaly ny arahabako fotsiny? Aa, ahoana hoy ianao teo? Ndry! Na ny teniko aza kay tsy henony akory. Manahoana hoa Mety e? Hay ve, salama tsara ka. Hum, fa eo e. Eo entiko aloha ny haronanao fa tsy maninona. Lalako eo anie manko sady andeha hiantsena koa aho io. Aha ka, ok izao fa manahirana re a. Tsy maninona re a. Mety ô. Ahoana tompoko? Raha sitrakao dia aza iavahafana a. Zany a. Tsy haninona anao akory aho fa mba tiako sy faniriako fotsiny le mba hiara-dalana aminao. Ka mety manahirana amin'ny mason'ny olona ange raha hitantsika hiaraka ety an-dalambe ety e! Tsy sahy ka! Fa maninona ka? Ka raha misy mandaza amin'i Neny eo dia bedy a! Tsy maninona akia izany a! Antsika akory tsy manao ratsy na maninona an! Ka ahoana? Tsy mba ekenao mihitsy ve ny fangatahako e? Hum! Efa aok'izao fa tsy maninona ary e! Ahoana re ity e? Toa mampalahelo indray ity izy. Eny ary e, tsy manina fa ekeko androany. Izany e! Faly be aho. Misaotra akia nanaiky ny fangatahako ah. Ary etsy aloha raisiko ny arinao. Aa ka, avelao hiditra ihany ity. Tena tsy tiako ny fijerin'ny olona antsika. Izay mba angatahako aminao. Eny indray ary fa tsy maninona e. Rehefa manaiky ny hiaraka amiko fotsiny ianao dia efa faly ny foko. An, ka andao fa mandeha ny fotoana. Hitako, sady sao dia bedin'i Neny aty aho raha ela be. Elah ty le sary kenatra a! Ka ndry ihany no mahamenatra ahy ko! Maninona koa zao raha tsy manao an'izany? Ze batakolaka kely eo koa ve lesy dia mampiboramena an'lah? Aa! Tena aza atao ohatran'ireny intsony amin'ny manaraka fa tena tsy zakako ka! Eo aza fa tsy ataoko intsony e! Fa hono marina hoa e! Ahoana akia? Fa nanomboka oviana indray moa ialahy ity no voka sigara? An? Fa voka sigara ahoana akia? Taiza indray no mbola hitan-dry voka sigara ka? An? Ka inona fotsiny ary ity sigara hitako latsaka teo amin'ny gorodona ity e? Oadray letia. Tena tsy hanaky iny fa le bandy akamako nandalo teo a. Tena tsy mbola nikasika an'izany sigara izany mihitsy ny vavako hatramin'izay niainako. Mbô marina e? He, eo ary ho fofoniko ny vava hoe. Eo ary raha mofo ndry e. Tsy mifoka an'izany sigara izany aho ah. Eo ary vetivety. Andriamanitro o! F'inona foana ary ity ataonao ity ry Mirana? Maninona no norohanao? Izany ve dia tsy azon'ny lahy e? Sady eo hono izy dia tsy midratsy tampoka eo. Ka tena tsy nampoiziko akia ry Mirana. Tsy kamo namana fotsiny nefa norohanao teo amin'ny molotro aho. Ah, modianao tsy hay ve sa tena tsy fantatrao mihitsy ny hevitry ny nataoko teo e? Mirana, hitanao? Mifankatia amiko ny manan-jo hanao an'ilay fihetsika nataonao teo. Tsika anefa tsy mpifankatia akory. Sady mbola tsy nieritreritra an'izany aho fa namana madio no nandraisako anao. Andray ry Roméo. Eny e, azafady ary fa diso aho tamin'ny fihetsiko teo e. Tena mifona fa tsy voafehiko intsony ny foko. Tsisy tsiny ka. Fa raha mety aza atao amiko intsony amin'ny manaraka an! Any? Eny lesy a. Tena miala tsiny aho. Aleo lesy handeha aloha fa efa hariva ny andro a. Veloma e. Mirana, toa toa manganohano ange izany mason-dry izany e. Nalahelo ny zavatra nolazaiko teo angaha ndry? Aa ka, tsy maninona. Izay fa veloma e. Mirana, andraso aloha e. Andraso fa ateriko ndry. Raha tsy mampaninona an'lah. Inona moa no olako e? Ataoko fa efa fanaoko isaky ny ndry mankaty amiko izany. Dia izany akia no tena atao-poko ry Mety a! Tena tia anao aho. Tsy haiko na fenina intsony akia fa tena babo loatra aho. Ka. Ka maninona akia? Tsy hitako anie izay havaly anao amin'izany e! Tampoka loatra amiko ilay izy tsinona ko. Eny e! Tsy manery anao hamaly ahy izao dia izao ange aho e! Diniho tsara akia. Tsy sangisangy na tairana fotsiny no ilazako an'izany fa tena vokatry ny foko. Tena mitobotoboka mafy izany foko izany. Tena sambany teo amin'ny fiainako no nisy an'izany nitory fitiavana izany. Oh, inona re no ataoko e? Mitia, variana be ianao sa mbola mieritreritra? Ah ah! Mbola mila fandinihana lalina izany fa tsy ho voavaliko izao ry Mahefa a. Omeo fotoana malalaka aho. Tsy maninona fa manantena ny fitiavanao ny foko. Averiko ihany fa tia anao aho. Eny re a, efa fantatro izay. Fa avelanao hody amin'izay ve aloha izaho e? Dry, toa tazominao ny tanako. Ary aza banjinina ohatran'io moa izaho fa menatra be ange e! Mitia, satriko foana hiresaka aminao. Tiako raha ho eo anilanao foana. Tsy haiko e, izany angamba no atao hoe tia e. Tsy haiko Mahefa a, tena tsy haiko e, fa avelao aloha izaho hody amin'izay. Azafady akia raha nitazona anao ela teto a. Tsy maninona fa andao ateriko eny alavidavitra eny ianao dia miverina. Aa ka, avelao handeha irery amin'izay raha sitrakao. Eny e, ka oviana indray ary hono no afaka mihaona aminao a? Aleo manaraka indray e, ho hitanao eny foana. Ary sao dia mba afaka mahazo numéro téléphone anao ary aloha e? Na anaranao any anaty Facebook na ohatr'izany. Tena aleo aloha manaraka mihitsy ry Mahefa a! Tena bedin'i Neny raha taraiky antsika a! Zay fa veloma ianao? Ave! Tena lasa izy marina le ty e! Ohatran'ny rivotra ny fialany teto. Tsy maintsy azoko ianao Rakiala na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Ary aleo amin'izay koa mody fa tsy. Tiako be ny fitsikinao. Satriko foana mahita anao mitsiky. Izany ve malala? Ie. Tena sambatra akia manana anao aho. Satriko foana ange ho eto anilanao e. Hay, elah moa tena tiako an. Tena tiako amin'ny foko manontolo akia ndry a. Tsy hivadika aminao mandrakizay aho. Etsy ary roroy ahy e. Izany no tian'ny malalako. Eo ary e. Mouah. Ohatra e! F'efa lasa adala koa ve ity ndry ity e? Efa rangahy lasa amboarina eo dia mitsiky ho azy eo mihitsy. Ory mitia! A! Ahoana hozy neny teo? Ha! Lasa hafahafa ange ndry izany e! Fa inona ho'a izany malasalasa saina sy mampitsiky ho azy an-dry eo e? Aa ka! Tsy misy inon'inona ry neny a! Haiko ange ndry io e! Tsy homba an-dry mihitsy izao fa misy zavatra mahafaly an-dry indray tany a! Avia, lazao amiko aloha dia zarao ilay tsikinao e! Sa tsy izany moa ilay hiranareo tanora amin'izao fotoana izao e? Neny koa dia mampimeka a! Tsisy iniana re ry Neny a! Mba mitsiky fotsiny aho e! Fiainana efa mafy izao koa ve moa dia mbola ho asiana lagy ihany e! Hum, tsy te hizara aho e! Neny koa! Sa nampiresahan'i Benja tery amin'ny épicerie teny indray dia falifaly? Isy! Ataoko inona koa iny? Ny taim-parakiny aza tsy afany ko! Esy! Mody izany hoe nefa misary soro ery rehefa miantsena eo amin'ny épicerie an-dry zareo. Na atao cadeau aza. Tena tsapako ohatry ny falifaly izany aloha izaho e! Sady midobodoboka be mihitsy izany foko izany. Dia sanatria ve ka tia an'i Mahefa koa aho e? Tsy mety miala ato an-dohako mihitsy ny endriny. Jereo amin'izao ko, eo izao dia lasa saina tamiko eo indray. Ie, efa misy inona mihitsy e? Ah, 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 ah e! Tsisy fa neny koa izany, ary aleo aloha za ry neny hamonjy ny efitranoko a! Antsoy aho rehefa masaka ny sakafo a! Mandehana ary e! Hum! Fa inona indray re no nahazo an'iny zaza iny tany e? Hum! Dia sanatria ve efa manao sipa izy iny? Ohatran'ny mbola tsy hitako aloha. Nefa maninona koa moa izany no manao an'izany ery izy e? Vehivavy lehibe efa 19 taona iny. Ee, avelao hoa izany fa andeha hanao raharaha aloha ka. Ka nanao ahoana ny aza omaly Ramahefa? Izy ihany ve sa ahoana? Calme fotsiny lah fa dada ange manao ny sérieux e! En cours de téléchargement! Hein? Tsy azoko. Ka efa eo an-dalam-piandrasana ny valiny lesy ah! Ary azoko an-tsaina fa tsy handà ny fitiavako kala! Hum! Mitompo teny fatratra ange ny akamako e! Sûr hoa, mafy nareo e. Tena mi-chapeau ah. Nefa na zany ary aloha aleo mbola tsy misioka raha tsy tafavoaka any ala. Ato farany ity sisa. Eny hoa e. Eh, ka ahoana indray izany ny drafitra antsika mitsam androany? Aiza ny handeha? Maninona marina moa tsika mitsam raha mandeha miditra boaty kely androany sa tsy mazoto ialahy? Dray, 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 dray. Tena ifona kosa aloha izay resaka izay ka. Tena tsy tia miditra an'ireny alika e. Mba zavatra hafa. Bonjour nareo. Ohatra e. Bonjour ndry. Ary avy aiza? Bonjour akia. Ka nitady an'lah tao aminareo aho dia tsy hitako ialako. Dia efa fantatro hoe tsy maintsy aty dia nalehako taty mihitsy. Hay ve e. Ka zahay ary zao zao saika handiko. Ah tsara sisipa re zany le ty e kay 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 kay. Ty zany le naman'i Roméo raha azoko tsara. Otry. Tena midobodoboka fa hafa koa izany foko izany e. Tena tsy mpanao an'izao aho. Elah koa lesy ka! Fa ho aiza indray izany izao lisany io ka? Oay letia, andraso tokoa aloha e! Tsika ity toa tsy misy fankafantàrana akory fa aleo prezanteko amin-dry vetivety aloha ity namako ity e! Eny tokoa aho lesiko. Eh, izy an, eh, ka izy akia mahefa namako a! Dia izy kosa indray lesy mirana ry akama. Samy akama koa moa izany nareo e, hein? Ay, dia fa. Faly mahafantatra anao ihany koa. Eny e, fa ho aiza hoa nareo? Sao mba afaka miaraka aminareo koa aho? Ka dia ahoana re izany e? Dia ahoana lty izany e? Poinsa ve raha mba miaraka amintsika hono izy? Tena zarako aza. Ka inona moa ny olana e? Efa samy PK amintsika ka tsy hitako izay manahirana amin'izany. Hay e! Eh! Raikitra izany e! Ndao ndry raraka aminay ko! Mba zay ahay! Avelao aho eto akaikin'ny lahy Roméo a! Izaho. Hanomboka indray ry Bedongy. Tena ohatran'ny tara amin'i Roméo izany sipa izany le ty e! Ohatran'ny masosotra koa rangaha mijery azy misarizoro be amin'i Roméo. Maharary ahy izany foko izany le ty e! Dry. Tss. Za koa ty ohatran'ny saro-piaro eto sahady nefa dia tsy inoko akory io. Fa na izany aza tena ohatran'ny mitady ho tafalatsaka amin'ity sipa ity aho. Fitiavana hafa kely mihitsy no midoboka ato am-poko ato. Ary tsy ahitanteny mihitsy ange ny akama izany e! Sa eo mirana dia lasa mihafahafa amiko ialahy? Aa ka tsy izany lesy fa mba tsy hitako fotsiny izay lazaina. Anareo koa moa mbola miresaka be dia tsy hitako izay côté hidirana amin'ilay resaka. Ary zay ialahy be resaka be n'iza n'iza miaraka amiko eo ialahy vao hoe mody mihafahafa eo. Ssy! Aza forcer-lah hiresaka ilay zanak'olona rehefa tsy te hiresaka ka! Tena lasa tsapako niova ny vatako marina. Lasa malefaka kely tsy toy ny fahitako vehivavy hafa. Dobodoboka mafy koa izany foko izany. Ka izy io ange akia ka tsy mpanao an'izao e! Tsy fombany mihitsy io tsy be lazao io fa i Mahefa malama vava foana a! Mba aoka lesy izay fa mahamenatra olona ka! Tena lasa niova tampoka teo ny akama marina. Fa misy inona ary e? Tsy misy inona ka! Ndao hiala e! Ndry, fa ho aiza koa ndry mihaingo fatratra ity? Andeha hiaraka amin'ny namako ary Neny a! Misy zavatra jerena izay mantsy. Hay! Fa maninona izao no tsy nampilaza Melo toy ny mahazatra ka? Ka vao teo mihitsy ange izy no niantso sy niangavy ahy mba hiaraka aminy e! Hum! Dia amin'ny firy indray izany ireo no miverina ka? Hum! Mety harivariva any mihitsy an! Hum! Dia tandremo ary sao alina be ihany an! Miteny aza aloha! Tany efa tsy milamina io! Hay! Iny tsy alina be izany re za ry Neny a! Izay fa ilaozako aloha Neny! Dia mazotoa! Eny akia fa mazotoa! Zanako iny e! Lasa molamola sy jejojejo izany izy tato ho ato. Mety efa manana sipa angamba izy iny ka. Asa anefa aloha. Heveriko fa tsy ho avy ianao an! Bonjour aloha ndry e! Bonjour! Aiza koa e! Efa fotoam-bita ve ny antsika dia tsy ho avy an? Gaga mantsy ako an! Ka eto akia, eto mba toerana mangingina azo ipetrapetrahana tsara, eo mahazoa toerana e! Misaotra anao. Ka eny akia. Tonga angamba ny fotoana ahazoako valin-teny amin-dry. Tena efa dodona sy tsy nahita tory mihitsy ange alina e! Ianao koa? Ahoana re izany e? Eny e! Mahefa a! Tena tsapako ny fitiavanao ahy. Mino aho fa tsisy lainga izay rehetra nolazainao ahy saingy. Saingy ahoana akia? Manao izay hampijanona ny foko eto koa ndry ka! Ao akia Lazao izay ao am-ponao. Izay tianao lazaina mihitsy fa ekeko na fandavana aza e! Saingy matahotra ny hitia ry Mahefa a! Matahotra ny hitia? Tsy mbola nitia olona izany anie izaho e! Matahotra aho sao haratrako. Mitia aho. Raha ny amiko dia aza manahy ianao fa tena tia anao amin'ny foko manontolo aho. Tsy hivadika na hihevitra ny handratra anao fotsiny fa tena fitiavana madio. Dia inona re izany e? Izao ry Mahefa a! Ahoana akia? Vonona ny hitia mandrakizay ve ianao? Tsy hampijaly ahy fotsiny e? Sa ho ataonao toy ny fary aho ka rehefa azonao izay mamiko dia arianao aho? Tsia rahavako a! Alaviriko izany zavatra lazainao izany fa tena vonona hitia sy hanaja anao aho. Matokisa. Mahefa a! Za koa. Aza miteny intsony akia, efa haiko. Tia koa ianao. Misaotra malala. Mahefa a! Ahoana izay? Ianao no voaloham-pitiavako. Tia anao koa aho. Eny ravako. Etsy aloha fihiniko izany malalako izany e. Tena faly aho. Avo ny lanitra ka tsy takatro. Za koa faly be. Hum, ary inona foana ary ity mampisento ny malalako e? Ah, tsisy inona akia. Faly fotsiny aho. Izany e. Rehefa faly ianao dia mitsiky koa e. Hum, ary etsy aloha ho raisiko ny tananao dia ndao hamonjy restaurant tsika. Ho asiantsika mofo mamy izao fiarahantsika izao. Sa tsy tianao? Tena tiako be mihitsy izany ka. Dia asiana chocolat? Eny akia, izay tian-dry dia omeko an-dry avokoa. Izany e. Hum, ary andao amin'izay fa taraiky tsika. Andao ary e. Kaiza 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 ary bainina a! Dry! Inona indray ity mavalivaly ny ankamaroany ity e? Eo aloha tantarao e, haingana. Poince lesy e, poince ny sera dada a! Poince? Nasarika trondro vaventy be ny vovo. He! Kopy ahy e! Eny hoa! Tonga dia aza miteny intsony fa tonga dia arako avy hatrany. Pezilay an'i Ngakiala. Ary elah mahay maminany a! Voalazan'lah lesy ry akama a! Za ange hoa ty e, za ty! Tsy mahalala angaha elah? Dia inona moa izany fa dia arahabaina ianao ko! Ka aroseo ary ny bandy e! Tsy taitra elah e! Asiantsika revy be mihitsy io fa calme lah! Sûr sûr mihitsy rangaha! Oay! Fa ty tamin'ity ny ampiasan'lah a! Salut nareo! Salut kia! Vaovao? Tsy dia misy lesy Roméo a! Saika mba hila an'lah fotsiny aho anio hiaraka amiko hiantsena. Fa aiza anefa e? Sao lesy mba tokony any dia any e! Any dia raikitra ny arosage. Sa ahoana ozy izy elah? Mety mihitsy lesy izany e! Raikitra izany ko! Fa arosage-ny inona koa izany ka? Ka nahazo moto vaovao ange hono ny nedala dia hanao arosage-n'izay tsika e! Izany a! Garabaina izany e! Tsy handeha tongotra ohatranay intsony izany fa handeha hitaingina moto foana amin'izay ô! Ah, misaotra akia e! Tss, henjana koa izany lainga be an'i Letty izany ka! Nahazo moto hono, inona ny moto akeo? Sa i Mity? Eny Mahamasina eny tsika nandeha hijery an'ilay kiraroko dia avy eo izany mandeha mireviko. Hay kosa, eny e, mety izany e! Fa dia ohatran'ny hamonjy inona reny ery ity paozin-dry amin'izao ka! Mihaingo fatratra tsy. Ehe! Ka izao no mba tiako ko! Sa tsy tian'lah a? Tena manja be ary ko! Tse, mba ny tsy tara amin'izao aloha efa jamba mihitsy e! Humm! Fotsy mitepo amin'izao koa efa lamôria! Ianareo koa mampiomehy ka! Fa ndao handeha amin'izay fa lozanareo be vazivazy eo fotsiny ka! Allô? Allô? Voay aleha tsy eto am-baravarana a! Ay, vetivety ary. Bonjour ndry. Ah, andao akia mandrosoa. Bonjour, misaotra. Eh, ve mahafinaritra be ohatr'izao ny ato aminao e. Aiza koa akia dia hoe mahafinaritra fa atoa izay mampety e. Hitako. Ka mipetrapetraha aloha ndry, eo. Ka hosorana tantely sa? Omena teny mamy ka. Izany ve no tian'ny malalako? Ie. Ah, fa vetivety aloha akia haka zavatra hotsakotsakointsika eto aloha. Ay, ialahy koa dia misahirana a. Ah, vetivety fotsiny aho ka. Sady iza indray moa no hisahiranako eo raha tsy ndry e. Eny ary e. Dia aza ela be ianao fa mangina re reto aho a. Tsy ela ho aza a. Tena mahafinaritra be ato amin'i Mahefa. Dia izy irery ve no mipetraka ato amin'ity trano ity e? Ohatran'ny hoe trano misy vehivavy izany fa dia tena milamina be daholo ny ato. Hitanao fa izay ihany aho dia miverina a! Ka reo akia reo. Reo ny zava-pisotro sy ny tsakitsaky dia mazotoa ndry. Misaotra lesy a! Fa za tsy mikasika an'ilay mafana a! Fa maninona ka? Ao akia mba misotroa na dia kely fotsiny aza. Aa ka! Tsy mahazaka an'ireny anie za e! Ay, tsy maninona akia io a! Eo anoloan-dry ampovoa kely dia mipetraka eto ampovoako eto, eo. Fa nga elah efa mpisotro an'itony? Aa ka! Indraindray ihany aho vao mba mikasika an'itony. Hay ve e! Neveriko hoe isan'andro. Aiza koa e! Ako raha tsy inona ko. Fa eo akia, eo andrarako ny verany. Ah, Mahefa. Ah, io kely. Tsy mahazaka an'io lesy. Kely fotsiny. Zay, tandria zay. Enao koa zany e. Dia ahoana raha mamo eto aho? Io koa ve dia mamo e. Ao, sotroy ange fa ho hitan-dry fa ho sambatsambatry ndry e. Ao. Zay. Da, da. Mangidy be. Poa! Kao. Tsara o. Ratsy be ka. Mangidy be ny anao. Ka tsy mbola hendry tsara ny tena tsiro fa eo aloha ampiako kely indray. Elah koa lesy ka. Za aza ohatry ny fanimpanina sahady izany. Amin'ilay izy tsy ampy dose akia izany an. Izany? Fa sotroy ity dia ho hitan-dry fa tsy haninona intsony ndry. Ao. Ao tsara. Ka ahoana? Mbola ampiana? Ndra, tena ok izay fa mitady havesatra sady za lohako izany a! Zay fatratra ity. Hay ianao rasipa androany rehefa katry tsara eo. Na koa izao mbola mampiomehy an'lah eo ka. Tena vanona ry Mahefa a! Kozy ve le vanona ve ndry? Eo asiana ray vera farany aloha dia mitsotsotra ery ambony fandriana ery tsika avy eo e! Ao! Zay! Tena tsy teliko intsony angamba an'ity a! Eo, eo, sotroy aloha, ao! Zay! Ary ndao amin'izay ho eny ambony fandriana tsika. Mahefa, fanina, fanina be aho. Ka hoe tsy ho tantanako ary aloha ny tanan-dry, zay! Ao! Tssss letsy e! Fa maninona koa ary no tsy mandray finday mihitsy? Mahasosotra mihitsy izany raha olona ka. Aiza ve nama dia efa impiry amin'ny olona miantso tsisy mandray mihitsy. Mitia! Ory Mitia! Midina amin'izay rehefa efa masaka anie ny sakafo e! Fa tsy ndry ve za miantsoantso an-dry io e! Shh! Ny an-dry neny koa! Efa haiko re izany fa hidina any aho. Fa inona kosa ity mampasosotra an-dry ity e? Aa, mandana tonga dia mandeha neny fa ho avy aho e! Hum, fa za moa maninona an-dry no tezeran-dry ohatran'io ka, an? Sao dia mahazo amiko io fa ataovy an! Ohatray marina. F'inona koa ary ity mahazo ahy ity? Tena ohatry ny lasa tezitezitra izany. Neny indray no nanamparako ny fahatezerako marina. Loza izany. Hum, ary midina teo ndry fa mangatsiaka ny sakafo e. Io dia mazotoa ndry. Misaotra ry Neny a. Dia Neny koa mazotoa. Misaotra e. Ndry, fa atao tsy hohanina ity sakafo fa lalaovana fotsiny hatrany io e! Ye! Ahoana hozy Neny? Tsy misy ka. Tsy misy n'inona? Tsy, tsy maninona ka. Fa ahoana hozy neny teo e? Mihevera mihitsy ndry vatana ry Mitia. Tena marina e. Fa inona mihitsy no mahazo an-dry ity e? Lazao amiko. Aa ry neny ka. Tsisy inon'inona. Hum, aza manafina amiko ndry a. Efa tanora toa an-dry anie aho e. Efa manao sipa ndry io. Aa ka tsy. Izaho aza anafenana fa ren'ndry anie aho e. Fantatro fa izay mihitsy izao io mahazo an-dry io. Eny ry Neny a! Manan'olon-tiana aho. Izany ve sao dia sarotra be milaza an'izany ka? Eh, manan'olon-tiana ary ndry dia inona no manasamborina an-dry ao ka? Sa ve niady? Aa ka! Tsy niady izay fa tsy hitako fotsiny izy androany dia izay no mahalasa ny saiko. Hiaiky ihany moa ko. Dia maninona izao izany no tsy nampahafantarina ahy ka? Ka matahotra an'i Neny aho ko! Fa angaha za biby natahorana e? Izao fotsiny ny teniko amin-dry a! Efa lehibe ndry izao an, ka mahaiza tsara mitondra ny tenan-dry. Mahaiza mamindra e! Aza maika hiatsampitsampy amin'izao olona tsy fantatra rehetra izao fa mahaiza aloha manadihady tsara. Marina tokoa izany ry Neny a! Lety efa aiza koa ary zany manelingelina amin'ny andro alina be izao lety e. Sss! Ety ekala mitia indray kay ty. Manorisory zany rasipa. Allo! Allo! Manahoana ny malalako? Fa maninona ankizy izaho dia tsy noraisinao mihitsy androany? Efa impiry aho niantso anao fa mi-sonne libre fotsiny. Hay ve, ka mbola sahirana aho dia tsy afaka namaly anao ko. Na zany kosa ara ve akia? Ianao lasa niova be tato ho ato an! Fa nisy tsy nety nataoko angaha Mahefa a? Humm, tena mbola be asa be aho dia tsy tiako helingelenina mihitsy ka. Efa nanomboka tamin'ny iray volana izay no be asa be. Ary afaka mihaona ary ve tsika rapitso e? Rapitso? Za aza mbola irahan'i Deba any Antsirabe rapitso dia tsy afaka ako. Fa oviana ihany izany ianao vao ho afaka e? Tena niova be ianao Mahefa a! Taorian'ireny zava-bitantsika ireny dia tsapako lasa tsy nivaky loha intsony ianao. Sao dia sanatria ka. Ssss! Humm aza miteniteny foana eo rangahy ianao a! Ssss! Za aza tsy mieritreritra an'izany akory. Ary aza lazaina amiko intsony izany teny lazainao izany fa tsy reveko. Ah! Mahefa a! Sao dia tsy ianao ary io e? Niova be nge izany fomba fiteninao izany e! Ka ianao tsinona mahakamo ka! Humm, izay aloha rangahy fa zamita kely an'ireto asa ireto aho. Mahefa a! Mampanahy ahy ianao. Azafady ary akia raha tsy mety ny nataoko ah! Aas, azay fa maika le asako ato e! Vehivavy manorisory tsy. Humm, raha mba fantatrao mantsy rasipa fa tsy tena fitiavana zany ny niarahako taminao a! Sangisangy fotsiny ihany ireny fa ianao no nandray sérieux hahahaha. Fa inona loatra re no mampiova anao ry Mahefa e? Sao dia tsy tia ahy intsony ary izy iny e? Andriamanitro ô, enga anie mba tsy hisy izany. Ny fahadiovako. Ny amiko manontolo efa lasany avokoa. Tsia! Tsy te hieritreritra an'izany aho. Humm, dia ahoana lesy ry bainina? Milamina tsara ve ny fiainam-pitiavanao? Milamina hoy elah! Ss! Za ary lesy amin'izao efa mitady fika hifirana ny kalako. Oay letia e! Fa ahoana? Sa efa azo ilay afera dia hipitsihana amin'izay kala? Za ange ry bainina tsy tena tia an'iny sipa iny e! Ss! Juste plaisir fotsiny ny nirahako taminy fa kala no nandray sérieux be. Ataovy maharitra koa lesy e! Nefa araka ny lazain'lah dia elah ny premier amour-ny. Zany hono e! Fa i Mirana lesy no ohatran'ny mba nanaitra ny foko a! Sao dia tokony mba ambamboarinareo amiko marina aloha iny akamanareo iny e! Kôzy velona ity! Eny e, asa aloha e! Pinceau razakala fa inona moa ity mi-blème amin'izany e? Sy kamba elah nge mba mampiditra ny resaka e! Lisa mba efa mifankafantatra efa hatry ny ela ihany. Hein! Tsy reve kosa aloha raha ny akamako ny ataon'lah fakana fafiny fotsiny ohatran amin'ity Ramahefa a! Ohatran'ny anabaviko ny fandraisako an'iny dia efa niteny aho zay. Aiza koa lesy e! Tena hafa mihitsy lesy ny fitiavako an'iny sipa iny e. Tsy misangy aho ah. Tena tena vokatry ny foko fa tsy any any ohatran'ny nitiavako an'i Mity. Eny e, fa ny aminy ialahy milaza an'izany. Miblème koa nge lesy ka ohatran'ny tara milay iny sipa iny e. Elah aza mampime fa tsy. Eny e, fa tsapako ihany aloha na izany ary e. F'efa namana lesy no nandraisako azy fa tsy nieritreritra ny hanararaotra azy iny mihitsy aho. Le ty koa tena daika mihitsy ka. Samy manana ny toe-tsainy lesy io a. Sady tsy te handratra zanak'olona ny tena marina. Eny hoa ry Masindahy Roméo a! Hum, fa ilozako amin'izay aloha ialahy fa mbola hihaona kely amin'ikala aho izao e. Ah, sûr ialahy ray aly e. Za koa somary hikisaka kely. Sly dia lazao haingana rangahy izay zavatra tianao ho resahana amiko ry Mitia a! Sy maika. Mahefa a! Ahoana? Fa maninona anefa ny ataonao an'izao e? Lety Sa tsy tia ahy intsony ianao? Tsisy niteny an'izany rangahy teo a! Mahefa a! Andray kosa! Fa dia inona loatra re ny ratsy nataoko anao e? Maninona ianao no lasa masiaka fiteny amiko? Ss! Ela be rangahy zany fa zao. Lava be raha hifampiretarita eto tsika fa aleo tonga dia tsoriko ny marina fa tsy ho mirevy anao tsony aho. Manina tsara ve ry Mahefa? Zany no izy e! Tena tsy nampoiziko. Tsy nampoiziko ny zavatra nolazainao e! Ka zany no marina na nampoizinao na tsy nampoizinao. Antra ry Mahefa. Azonao izany ny sarobidy indrindra taty amiko dia elanao aho. Tsia kosa e! Tsy misy misaraka izany eo! E e e ary aza manao ohatr'izao fa manala baraka ka! Ianao vendrana nanaiky niaraka tamiko, tsy nandalo vendrana tsony moa izany fa tonga dia dondrona mihitsy. Hatrany Mahefa! Fa inona loatra ny ratsy nataoko anao e? Lazao malala fa vonona hanova izany ianao. Ary aza mandohalika eo alohako eo ianao fa mahamenatr'olona ka! Ary avotsory rangahy ny tananao a! Hay! Tsy hiala eto aho. Tiako ange ianao ry Mahefa e. Maninona aho no fa tia anao? Tsy mahalala an'i Mahefa marina ianao a! Taloha aho no azonao ampifilafilaina fa tsy izao intsony e! Bandy ange aho! Ary bandin'ny fiainana fa tsy azonao fatipatorana eo izany! Ah! Mifoha raha misaraka amiko ianao. Mahefa mifona moa e. Lelafiko ny faladianao. Simba ange no afoko iray manontolo e. Off, afieranao sy Andriamanitra izany fa tsisy idiran'ny bandy e. Ary miala rangahy ianao fa tsisy andianako fa vehivavy dondrona. Mahefa! Mahefa hoa! Mahefa! Eo moa e! Aza atao an'io a! Mifona moa Mahefa! Oay! Tena i Mahefa naman'i Roméo io sintosintomin'io vehivavy io izany. Fa misy inona? Andrekaky eo! Tena mampalahelo k'ala izany. Izany hoe hifira Mahefa izany izy e? Tena mampalahelo angaha ilay sipa kely e! Jereo ity izy raha manaiky mihitsy. Mba tsy vanona ilay Mahefa ity ka! Mbay rangahy ianao sao omeko ny daky eo ny vavanao a! Miala! Miala! Mahefa! Miala ianao e! Mahefa hoa! Aza ilaozana moa za e! Mahefa! Fa tena tsy vanona lesy ilay mahefa namalahy iny ry Roméo a! Ry, fa maninona ka? Ka sipa angamba iny vehivavy nitalao be taminy iny. Tena nitomany be kala. Fa ahoana? Tsy azoko mihitsy ange e! Ohatran'ny Sarah angamba ilay sipa keliko. Ohatran'ny tonga dia nanaovan'ilay mahefa anao iny toetra tsy zaka teo izy. Tena nampalahelo anah kala. Kozy ve? Tena firan'lery marina zany ity a! Tena tsy hiova mihitsy iny bandy iny zany ko. Raha za kosa aloha natao ohatr'ireny tonga dia mahazo amiko e! Kiratsy vehivavy vendrana ako. Henoko dolo ny nataony tamin'ilay vehivavy teo. Teny ratsy miampy fanambaniana. Kay! Tena loza koa zany a! Dia nijerijerenao fotsiny a! Ka inona moa no afaka ataoko eo hozy ialahy e? Hiditra amin'ny ady mivady? Tsy hain'lah anie ireny raha manao vazaha mody miady fotsiny e! Humm, haiko tsara akia raha i Mahefa a! Ny azy rehefa izay dia izay. Sady ratsiratsy vava izay ihany koa lery iny a! Eny e, fa avelao amin'izay izany resaka izany manko a! Fa za lesy mba ataovy massage kely a! Tena reraka be aho. Hum, fa mpanao massage angaha hono ny fahitàn-dry anà ka! Eo moa lesy fa elah koa izany e! Eo ary e! Sady misy baume io. Hum, ka eo ary e! Andraso ary aloha esoriko ny akanjoko amin'izay tsy sahirana elah e! Zay. Andre gaga io. Inty atao mirana. Esoriny daholo ny akanjony. Zara raha misy tako-kenatra kely akory. Tena matahotra sao ho tratran'ny fakam-panahy io ka. Eo lesy a, alefaso amin'izay. Eh, ka ahoana? Mety? Ie, mety be. Ary ataovy ambanimbany lesy a. Eh, eh, eto? Ie, eo mihitsy. Ataovy ambanimbany ihany lesy fa any no tena riko visaka. Marina mafy tsy hitatra zavatra avy ity. Ah, aleo rangahy ialana bala. Zay ve? Zay sahady kosa ve e. Eto aty ange ny tanalahy e. Ah, fa... Tsia! Tsia! Aleoko maty e! Aleoko manaraka anao aho Dada! Tsy vitako intsony ny miaina! Mitia, fa maninona ny zanako? Ao ary e, avia aty dia lazao amin'ny haingana izay mahazo an-dry. Avia moa e! Ary Neny a, tsy ho faty aho. Tsy zakako intsony ny miaina eto amin'ity tany feno sompatra ity. Fa misy inona izy e? Hum, malahelo anao anaka raha misy ny mahazo anao e. Lazao amiko moa e. Tany ary Neny a. Azony ny zavatra sarobidy indrindra taty amiko dia nilany aho. Tsia kosa e. Aha! Izany ve ki? Tena olona tsy ho vanona kosa izany ka. Aroaka akia izay an. Mahereza akia ndry fa mbola hivaly aminy ny zavatra ataony e. Aleoko maty ry Neny a. Tsy te ho velona intsony aho. Iza intsony ny handray vehivavy tsy virjiny? Potika ry Neny a! Humm, aza manao an'izany ry fa fotsy bika aza akia manatandrify a! Aza malahelo izany akia fa ataovy anatra any amin'ny sisa ny latsa-pitia fahatany amin'ny lehilahy a! Ary mahaiza manadihady tsara vao mijoboka moa e! Raha ireny lokaloka nataony ahy ireny ve ry Neny dia hahavita hamitaka ahy izy? Toky anie ry Neny izany nomeny ahy izany e! Eny e! Ka ny toky ange fitaka e! Sady lehilahy anie anaka ka mahay mandangolango an-dry tsara e! Hainy ny mambabo ao fon-dry dia rehefa azony izay ilainy dia lasa izy mandao. Tsy haiko intsony ry Neny a! Tena tsy haiko e! Kivy aho! Aza kivy izany akia! Sady raha hamoy fon-dry dia ho aiza ity renin-dry manitra ka! Aza manao an'izao kosa akia! Malahelo anao ny anaka e! Eny e, tsapako anie izao mahazo anao izao e! Neny a! Ah, Neny a, aza mitomany ianao fa vao mainka mitombo ange ny alaheloko e! Eky Neny a! Fa tsy amin'ny fo izany aho fa vonona hanarina ny lasako. Ka tsy tato kosa akia izao ka! Ndry ve sisa no mba fanantenako ki dia izao indray no ataon-dry? Mifona Neny a! Tena zava-tsoa tsy sitrako izany. Eo moa Neny a! Ampafafafako ny ranomasonao. Dry, fa mbola inona ihany ny ataonao aty amiko aty e? Mahefa. Inona? Malahelo anao aho. Mifona moa kisa. Aza ariana aho. Aay e! Tsy efa nolazaiko anao ve hoe tsy mirevy anao intsony aho? Sa inona no mbola tediavinao? Mahefa moa e! Fa inona loatra ny ratsy nataoko anao e? Ah, Mahefa, mbola tia anao ange za Fa ty e! sipa ty ve tsy mahalala teny gasy e? Hum, mba ianao anidiko varavarana. Miala hoa! Tsia! Mahefa, tsy hiala eto aho. Tsy manaiky an'izany misaraka izany aho. Miala rangahy ianao a! Zlety e! Antraiky! Dia sahanao ve no mikasi-tanana ahy e? Hum, sahako mihitsy ka! Rehefa sarotra tenenina dia omeko. Sa mbola ampiana? Ah, tsy maninona fa vonoy faty ara izay mety aminao e! Efa izany koa no tadiaviko. Ss, tsy haiko hoe inona ny anaovako an'ity sipa ity vao hiala teto ity. Hum, andraso eo vetivety ary. Hum, fa tsy hiala izany ianao? Izany ary aloha e! Izany aloha ny rany rehefa tsy hiala teo. Ouch! Tena be fa tsy rariny loatra koa izao ry Mahefa. Kosa daholo ny fitafiako rehetra. Ka be saina ka! Tsy lava resaka aminao aho fa lasa ianao. Eny ary e. Handeha aho. Handeha tokoa saingy tadidio fa mbola ho tsaroanao aho indray andro any. Tsy tsaroako ka, tsy tsaroako mihitsy. Ary lasa amin'izay mandeha any. Handeha tokoa aho e. Veloma mandrakizay ianao. Mampamangy any e! Efa avy mitonatonana sy. Ty lozako marina. Dia vitako ve e? Maharary ahy izany lohako izany. Roméo, fa inona no mahalasa saina an'ilay eo? Ah, tsy maninona ka. Azafady lesy fa tena tsy aritro intsony ny fakam-panahy. Tena mifona aho. Inona moa no tokony hifonan-dry amin'izany e? Samy diso tsika. Roméo a, tsy haiko na diso aho fa tena tia anao loatra aho. Inona izao no mampisento an'lah amin'izany? Sa ialahy tsy tia ahy? Tena tsy hitako ankizy ambara ry Mirana a! Toa menatra anao aho. Aza menatra amiko izany moa lesy a! Roméo ô! Ahoana? Raha sitrakao dia raiso aho olon-tianao. Aleo mihitsy akia aloha izany dinihana ka! Tena mbola marary be izao ny lohako. Eny ary e! Tadidio nefa fa matoa naneho an'ireny fihetsika ireny taminao dia tena tia anao aho. Eny e, tsapako. Fa raha mba sitrakao dia avelao aloha aho irery. Avelan-dry a! Tsy maninona ary e, avelako ianao. Sady maika hody koa aho io. Misaotra akia. Ie. Bye ary aloha e. Veloma ndry. Tsy vitako intsony ny miaina eto amin'ity tany ity. Angamba tsy hitratra intsony ny anjara masoandroko. Aleoko maty e. Mifona ahy ry Neny a. Tena mifona aho fa tsy maintsy ataoko izao an. Efa niezaka ihany aho nanatanjan-tsaina fa tsy vitako intsony e. Oadray! Fa tsy ilay olon-tia mahefa indray ve io mijoro amoron-tevana io? Oay! Loza famono tena angambany io. Inona re no ataoko hamonjena an'io e? Aa! Aleo aloha atonina fa tena naonao foana io. Eny e! Tsy satriko fa tsy zakako intsony. Veloma ry Neny malala. Veloma koa ry fiainana. Dada. Veloma ry tany e! Eh! Inona ity ataonao? Ndry ve adala e? Avelao e! Avelaonao ah! Tsy vahaolana akia izao ataon-dry izao ah! Ny maty akia no mety amiko ah! Tsisy fahasambarana ho ahy intsony eto amin'ity tany ity. Avotsory ny tanako dia avelao ho faty e! Eo moa kia, aza manao an'izany. Tadidio fa fahotana mahafaty izao ataon-dry izao. Tsy sitrak'Andriamanitra ny ataon-dry. Fa sitrany izany izao fahoriana mianjady amiko izao a! Izao ny sitrany! Fitsapana ho an-dry daholo ki izao a! Tadidio fa sedra ny fiainana dia mila mazaka izay rehetra rehetra mitranga ndry. Tsy haiko intsony akia a! Tsy hitako izay atao. Ndao aloha hiala teto tsika e! Manahirana raha misy mahita. Ndao hanaraka ahy. Fa iza koa aloha ndry e? Mirana akia ny anarako a! Naman'i Roméo sakaiza mahefa aho. Hay! Kivy akia a! Tena kivy. Aa hoa! Ary ndao any amiko aloha dia any miresaka tsara. Ndao ary e! Aiza izany ry Bainina, inona indray ity mahalasa saina eto e? Hay ve lahy ihany e! Tsisy ininona lesy fa mba makamaka masoandro kely eto fa valaky ny kandra. Kôzy a! Afakobon'ny lahy. N'inona? Tonga nitsolatsolana tao amiko tao ange ikala tanikeo maraina e. Ikala iza lty? Fa ikala mity fa iza ndray e! Nataoko roaka alika tao. Lty e! Tsy nety niala ny an'lah tonga dia nitobasako rano mangatsiaka ray seho tao. Lty ry bainina a! Sao dia efa tsy rariny intsony lesy izany ataon'lah izany e! Mba natera-behivavy ihany lesy lisany dia izany ny ataoko! Tsy quoi lesy izany a! Izy no te hipingapinga ho tonga any amiko any. Tandremo ihany lesy ka sao hifotorany a! Sao tratra ny tsiny sy ny tody io izay vao ho loza. Humm! Tody mbola ho ela ve lesy ny tsy hanaovan-dratsy e! Ha! Ahay moa izany izy io? Ssss! Tsy miraharaha an'izany aho lesy e! Ny ahy ny fiainako mitohy foana. Eny ho ahy e! Fa mba asio fetrany ihany na izany aza. Ssss! Fa izany koa lesy no tena anton-diako. Nanahoana ihany le sera nolazaiko an'lah tamin'iny? Sera? Sera inona moa lty izany fa tsy tadidiko? Zay indray nareo le mody mitapy a! Tena tsy tsaroako e! Ka le sipa akaman'lah iny hoa! Tena reveko nge hoa le ty iny e! Dry! Fa inona koa izao no mampisento an'lah amin'izany ka? Aiza e! Fa inona ity e? Inona izao no mampidorororo an'lah eo ka? Ohatran'ny variana be ange nareo izany. Ahoana tsara hozy izy ialahy teo? Aiza ary ny sainareo izany le ty e? Fa maninona mihitsy lahy ty e? Misy blème angaha? Aa, tsisy blème ka. Raha le seran'i Kozila teo indray, aleo fa resako izy e. Sûr mihitsy lesy e. An, fa andao aloha any amin'ny Carax any dia any tohizana ny tafa. Asa ahoana hoy ialahy ka? Mety ka, mety tsara mihitsy. Sady izany koa izao no tena ilaiko ko. Raikitra izany e. Ka andao ary. Ok akia izay a! Mahereza foana fa aza manao toy io ndry. Vetivety aloha hakako rano ndry a! Fa maninona loatra ry ahy tena ataonao miaina an'izao zavatra tsy zakako izao Tompo ô! Mafy loatra amiko e! Tena mafy! Za izay mbola vao nianatra an'ity no sendra an'izao. Tena kivy aho e! Ity kely aloha sotroy ity rano ity a! Misaotra akia. Fa hono hoa? Fa inona no tena nahazo an-dry dia ireny no atao e? Mafy akia! Tena mafy! Lasa ange ny amiko tena riny ahy e! Eny e, tsapako ny mahazo an-dry fa courage ity a! Izany an! Tena tsapako ny mahazo an'ity zazavavy ity. Tsy tantiko ny mijery azy. Na ny ranomasoko koa aza dia ho latsaka. Tena tsy vanona izany ralehilahy ka! Vetivety akia, haka fitafiana ho an-dry fa jereo tena lela be daholo ny akanjon-dry. Reto kia, anaovy aloha reto. Misaotra betsaka kia. Ary iza tsara moa ny anaran-dry teo? Mitsy, izay ny fiantso ahy. Dia faly mahafantatra an-dry aho kia. Izaho kosa no mirana araka ilay nolazaiko an-dry teo e. Hay. Faly mahafantatra an-dry koa. Fa aiza izany ny ray aman-drenin-dry raha tsy madiso? Neny no any e. Dada efa maty efa ela. Dia izaho irery ihany ny zanak'i zareo. Andraika! Dia raha hamono tena izany ndry dia mba ho aiza indray izany neninareo izany? Ndry nefa sisa no mba hany antenaina. Ka tsy haiko intsony akia. Vaky loatra ny foko sy ny saiko dia tsy hitako izay hatao. Neninareo akia jerena fa aza manaotao foana a! Izany a! Dia raha izay resa-pitiavana koa akia aza atao mampanaonao foana izany a! Ny fiainana daholo manko izany. Vao voalohany niainako koa ange ilay izy akia dia mafy loatra tamiko e! Hafa indray raha hoe efa zatra voadona aho dia tsy nampihontsina ahy intsony. Raha azoko tsara izany dia mahefa ny première amoron-drihana? Eny akia. Izy no nanokatra ny varavaram-pitiavako. Kanefa dia izao no nanaovany ahy. Tena mafy e! Tsapako be. Faka aty izay ah. Mbola hivaly aminy izao hanaovany an-dry izao fa aza matahotra. Ary adinoy izy dia mitedava hafa. Akia, tsy te hitia intsony ny foko. Toa fay sahady aho. Eny e, tsy omeko tsiny ndry raha hilaza an'izany aloha. Efa teo aho niala, fa mino aho a, fa any andro, any taona mbola ho sitrana ihany ny ratran-dry. Asa raha mbola ho sitrana. Sitrana foana akia io a! Tena mampalahelo akia izany zavatra izany ka. Soa ihany izany fa hitan-dry izy fa ratsy izany, fa maty. Tena henjana lesy a! Nateriko nody tany amin'ny mamany izy. Ranomaso koa ny amin'ny mamany tao izay a! Eh, tena tsy mety aloha ilay nataon'i Mahefa e. Efa miezaka mba miteny an'i Lery ihany amin'io toetrany io fa mafy loha be ny adala. Na elah io koa aza tsy tokony hiaraka amin'izy sao ampianariny toetra ratsiny eo. Tsy ho azony amin'izany kosa aloha raha izahay e. Io indray izany samy manana ny lohany io dia samy mitondra ny azy e. Eny e, marina izany. Fa avadika kely aloha ny resaka. Hum, mihaino an-dry a? Ry Roméo a! Ahoana? Ahoana amin'izay aloha ilay resako tamin'iny e? Hodianao fanina foana aho. F'inona moa izany e? Jereo amin'izany aroko. Hodianao fanina foana ilay fitiavako anao. Hay tokoa moa! Mira aloha. Tsy aleo ve akia mijanona ho mpinamana ihany a? Hatray lesy. F'inona aloha no tena itiavanao ahy aty e? An? Tsy haiko lesy a. Tiako fotsiny ianao dia izay. Izao Mirana. Mhm. Tsy laviko aloha an. Fa na izaho koa aza mba tia anao ihany ange e. Saingy matahotra sao ho rava ny finamanantsika raha hifankatia. Aza asiana tahotra moa lesy a. Raha tia ahy koa ialahy dia aza asiana ahiahy ihany amintsika. Dia ahoana re izany e? Eny e, zo akia Mirana, manaiky ny hifankatiavantsika. Izany e? Tena faly be aho. Misaotra Roméo a! Aza manahy fa tena tia anao amin'ny foko manontolo aho. Ary etsy aloha orohako mamy e! Mouah! Tena alina be aho vao tonga dia ety e. Ry zalahy koa moa tsy nanaiky mihitsy raha tsy vita tanteraka André vao niala tao. Ary alovana ny trano dia miditra amin'izay fa efa tonga. Hum, ary miditra amin'izay fa dia efa fanina koa. Ay! Kay! Kay! Maty aho! Ny lohako marina. Fa iza izany e? Ary ampiako farany. Zany ah! tatazo ah! Izay fatorana. Ary aleo fatorako amin'ity tady masaka ity fa ampihinaniko tsara ianao avy eo ry lehilahy tsy vanona ity. Zay. Ary aleo velombelomina amin'izay. Eh! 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 Mifohaza teo. Mifohaza hoa. Ah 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 fa Fa izy, fa izy ianao toa, toa misaron-tava be. Za ihany ity ry le tsy vanona ity ah! Tonga hanao ny valifatiko ah! Fa za man, fa za naninona anao e? Ary izy ianao? Za ihany ity ry le tsy mataho-tody ity ah! Aleo esoriko ity. Io! Hitanao tsara ny endriko? Ah, fa, fa toa i Mitia. Ie. Fa ahoana no natafidiranao tato an-tranoko tato? Tsy ahoanao izany e! Tadidio fa za le nosimbanao sy nataonao tsinontsinona. Nopitehanao ny fiainako. Ka anio koa nanimbako tanteraka ny fiainanao e! Ah, fa, fa ataonao inona ary Mitia? Ary ataonao inona koa iny antso maranitra be iny? Mitia. Andrasarasako ny vatanao ity ry le tsy vanona ity ah! Voalohany indrindra aloha dia tapahako tsirairay amin'ity ireto ratsan-tongotrao ireto. Ah, ah, fa, fa, fa inona ity ataonao ry Mitia? Mifona aho fa aza atao an'izao e! Izao. Tena mivalo aho marina e! Ay! Mifona? Ese e! Reny aho nifona sy nandadilady taminao ry anona fa inona no nasetrinao ny fiangaviako ah? Moa tsy teny maharary sy latsa? Ka. Tsisy ka. Fa zany aloha tadiavo e. Ay! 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 Tehako amin'ity atsy ity ireto rasa-tongotrao ireto an. Ay! Maty aho! Maty aho e! Mangirifiry ny tongotro. Mifona e! Zany ry ity fangirifiriana. Zany izy zany ity tsara. Zany no atao hoe fangirifiriana aminy. Maty aho. Tapaka tsy misy intsony ny rantsan-tongotro marina. Mangirifiry ahy ity izy. Ay! Mbola vao manomboka izany fa efa mbola mitaraina e. Marary. Ary ny manaraka izany an. Ok. Dia ity fika be an'ity indray ny firako amin'ity atsy ity. Io mantsy no nanomban'ity fiainan-janak'olona sy hamiravirany ity an'izao tsy manan-tsiny rehetra izao. Tsy hiariko amin'ity antso ity ny patalohan'ity. Mitia, inona ity ataonao? Izay. Oay, fa, fa ino ity ataonao ry Mitia? Aa, mifona aho, mivaly moa e. Aza atao an'izao aho Mitia a. Oka moa e. Kifoha mahery eo fa tonga dia alefako direct amin'ny distrikan'i Tsimivokona a. Sa te ho alefako malaky mivantana any amin'ny losifera? Ka rehefa mampitondra fangirifiriana olona ary ity dia matatesa a. Zany fa zany e! Maty ahy e! Kay neny a! Aleo mihitsy aloha ianao verenana firaina fa tsy mbola ampy ilay taha-mbola kely e! Ary mampamangy any amin'ny losifera any amin'izay inona? Vita iny ny valifatiko. Indrisy. Ilay fitiavana miboiboika tato anatiko nivadika fankahalana tanteraka. Ary aleo miantso polisy amin'izay e. Mifona azy neny aho. Tsy maintsy nataoko izao ho valifatiko. Mifona re tandren-danitra. Tsy fidiny mama, tsy tantiko loatra e. Allô? Polisy! Ndray lesy ry Mahefa. Dia maty tokoa ve lesy elah? Mandria am-piadanana lesy ry akama. Ok izay Roméo a! Efa izay ny lalana voasoratra ho azy matoa nisy ireny tranga ireny. Tena tsy mety mino akia ny saiko ry Mirana. Fa tena ahoana kosa izy no dia mivonona ohatr'izao e, a? Akama be ako ange io ry Mirana e! Eny e, haiko tsara izany. Fa mahereza lesy a! Misaotra akia. Tsy nampoiziko hoe mahavita zavatra mamoafady be tahaka ireny hono ity. Izay vehivavy neveriko ho tsotra. Na izaho koa aza tena tsy nanam-po. Eny e, fa mafy loatra taminy ny ratram-po navela mahefa. Tsy tantiny dia navita nanao foana izy. Tena izany kosa Raveky dia izany ve akia no tena hitany fa mety a? Ah, tsia kosa e! Nampalahelo ny nahita an'ilay reniny nigogogogo nitomany tamin'ilay meeting eto amin'ny polisy iny. Tsapako be ny teo amin'ny toerany. Iny ny mba an'ny zanany nefa dia ireny ny zava-bitany. Izao migadra mandra-pahafaty. Eh, mafy loatra ilay valifaty amin'ity e. Tena valifaty ratsy mihitsy. Fa aleo lesy izany ho any a! Ny fikarakarana ny razana no ndeha atao. Sady efa izay tonga izay ihany koa ny BMA sy haka ny razana. Valifaty. Tantara nosoratan'i Anoky ny Nofy. Aina Cristal, Hasina Fitia, Tolotry ny Avo, niaraka tamin'i Lay Rakotoarisoa ary Daniel no nanome aina ny tantara. Nandray feo, pitik'afo. Nandrindra ny lafiny ara-teknika, sarobidy sy lehilahy.